Za ty mama mba olo misy jery zegny feoko. Za eza sy feno fagnahy e. Aza Ino adalagna bitiko ke zegny edy raha sy tiako e ino Ary za. igny raha navoninao akatahao ke ike. Ino izy ike? Mivoaha anao. Vanao ingahy. Anao malakilaky rô. Anao aza meky mody bôka anao rô. Za mbola mekimeky mekimeky za andro. Barakana. Io fô zegny raha ataonao za ka fa mandeha miasa io ampitrikinao ake baban-janakanao io. Izy ka mbola fankatia ndre mifagnampodiana. Loza am'zegny ah! Ndeha niasa izy, niany mbola le 20, oh mbô ela izy avy e, connexion aketo feky, ha libre ka e, aiza, sady za zay ela tsy nagnano tiktok e, magnano tiktok kely fa. Audio. Oh, karibu. Mbola tsara. Mbola tsara, mba ino eky niany? Eh, mbô mama ty fa tsisy karibo mantotro. Eh, karibo mantotro e. Eto amin'izay ka tena. Ia. Ah, tsy. Ino vaovao? Tsisy e, kora. Iza miseho? Izy nandeha niasa. Ah, izy ry marina ka miasa an-tsambo. Mandeha mi-tourner. Ia. Eh, occasion bagna sabeta. Ino ma dianao ty? Eh, olo mbô mamangivangy fô. Nanakory zanakatsika zay zaza ela tsy nahita zare e. Zare isa ty. Ka me mama. Ala. Ambany vola ka agnano olo. Agny marigny izy igny ry mama zany. Eh, tegna boka ambarako raha ty fa boka tegna hafiriagny mahizavy mama. Ah, izy zay ndraiky mbola tsy niany fa mbola le 20 farafara volagna agny izy mama. Farafara volagna agny mbola le 20. Ia. Ia. Za boka tsôtsô misotroka tampoka aky. Fa tsy mety aminazy mamaky za sy raha mangy zaza loatra ka ty fa ty fa. Agny. Mba fa elaela tsy hita e. Izy tsy raha voatery karaha olo misaraka zegny ke tsy famangy. Taolagna efa nitohy. Tsara taty ke kely ndraiky anao andeha ty fô zay malainy fagnahy. Taolagna efa nitohy zegny tsy la raha vonto môra. Tavy fô. Agnanatra anao za namako. Ary anao ty kony mbô hainy izy iny karakarahanao ty e. Anao bôka izy koa ka fanin'olo koa bôka anao atao tiagna nefa taminao bôka mbola zay taminao. Tsy eo. Tegna nidiran'andra zany nialana. Ino mety? Ya, izy iny kony rô vorikin'olo nampisaraka antsika igny e. Tegna vorikin'olo. Aly fagnanao. Ary anao donc tsy ary donc anao tsy mbô misy say alahelo amy zaza zegny. Mbô imagineo mbô manakory zegny zaza zegny tsy midoka ankilan-dregny. Nalahelo izy anao nanino za nambelanao. Zegny edy baka efa fotoagnan'ny fagnavaozana ihany ndraiky Eh, za fa iova za. sarotra be amin'ny vadiko aty, za faty. Ya, fa izy ndraiky baka taolagna efa nitotsika na hiaraka na tsy hiaraka tsara misy marina fa antsika malôha matoa tsika niaraka taloha tagny tegna fankatia. Taloha. Tegna fankatia tsika igny. Hatramin'izao. Ya, de Anao io tsy olo andeha misaraka za ndraiky vadiko fô e, nefa anao tsy ary taminay taty io. Ehe. Igny edy le tsy matiky aminao edy e. Mahita volovolonao magnano kiriaka aby tsy za e. Ah, Nefa anao ty tsy nikiriaka tamin'izy fa za fa nin'olo avy eo mikiriaka am'izy. Izy boka tegna mahay misy raha volagniko aminao. Izy koa zegny, ya izy ke bôka anao ke mbola tsy atotry za noho ny famitako anao taloha takagny fô ny tegna tsara zegny antsika zegny mbola manohy fiarahana, mbola mifampizahazaha toetry magnano izy zegny antsika fa saigninahy zegny tsy milamigny mihitsy, tsy hoe le hisaraka aminao fa le avenir-n'ny zaza io satria marary fônahy zanakatsika io tsy hipetraka ankilanao, tsy hipetraka ankilanahy, lasa mipetraka amy renikelinazy agny, mipetraka amy dadiny agny, hipetraka amy papahelinazy ka tsy mety aminahy lesy ty, ke tsara fô zegny mba mifandiniky hely zegny antsika, en tout cas zegny fomban'olombelogno zegny tsisy olo zegny diso an-danitry fô diso ambony tany aketo, tsara fô zegny antsika mba miaraka, za ndraiky mbô miezaka manivanivy matetiky amin'aty zegny mba magnamafy fitiavana satria fô efa nitambatra zegny sarotro mangala zegny ary na handeha hizaha viavy manakôry za ke tsy mety voafafa anao, zay malôha ny raha tegna misy e. Ndeha anao kony mbola tiako fa za tsy namanao. Ke tiako akory, anao Ke anao mbola tia, babanjano. ya babanjanaka antegna zegny ka mbô anao mpinà mbô mamangy za tsy ataonao SMS tsy mbola efanao. Zegny raha mbô tiako regny, mbô mantery mifogna hely babanjanaka antegna zegny. Za ty fa tsy hody e! Tsara problème zegny. Lera izy magnindreny lera ho avy ke zegny izy ke le 29 zegny mbola managna 4 jours aty fô za mandry 4 jours zay. Aty misy e. Andry zalahy. Malaky. Io e izy. Mandana ilaka ty Zaka mataka. Mandana ko. Lasa amina fenêtre. Ehe, ako. I mama, karibu. Petratra. Io ndraiky madio tampotampoka. Eh, olo mitsiditsidika fa mbola tsara eky malôha. Mbola tsara e. Eh, akory. Akory. Eh, tsara fa. Akory zany koa. Tsara fa zareo koa napetraka mandalo mekimeky fô za ke inday hitsidiky hely e. Ah, ia. Mbesa hely mama e. Mama. Salama mama. Salama e. Za koa gaga. Ino ma mbola dianao aty za ke koa gaga tsitsiky zare ndraiky koa hitanao aty ao. Za koa raha olo mandalo marigny fô. Za boka vera mbeloko raha tihipiky zanakanay. Eh, izy jiaby zay fa misy telo volagna nombianjare aminahy agny. Akory zare agny? Tsara fô zare agny raha mbô ndeha zay zegny marigny edy tegna dianao. Ia, avy namangimangy izy take. Eh, izy boka tegna atahoragna efa nitohy ndraikindraiky hoe mbô mifamangy hoe akory andre ato, manakôry zababy akagny, tegna boka sôfisôfy mba libre hely zegny mba namangy hely fô zegny. Za koa matahotra sao ndeha ndraiky vadiagna any zanako magnarôtra vinanto tsy ake e. Na za tegna tiako taminazy aby mbô te izy mbô, na za mbô tikoragna aminazy mba mpinamagna e satria efa nivita igny momba ny vita. Nahagaga za boka izy ka tsisy raha maloto nataonandre tsy tokony nivolon-tany eo anao za miditra ake. Mbola mivoafy mama fô izy indre. Hoe izy ake boka tsisy raha nataonao feky. Ino marigny raha ataonao ty zany ko? Tsisy marigny izy. Mba famangivangy. Ah, izy raha misendraka ake izy ndraiky samby ake zay jiaby ake. Ndraiky ake izy ndraiky mandeha ake za na izy ka alaigna izy avy amin'ny faravolagna. Mbô tiako zegny mba miaraka zegny antsika jiaby mba mifankafantatra e, mba miaraka mba miboaboaka am'zay fotoagna Ia mamety e, aza azy. atao raha mangala baraka fô za olo maventy e. Anao ninahy aminazy, za lasa voabaraka avy ake. Ia, tsara fotoagnananao le ake fô izy mandeha ake fô. Mandeha ake izy na ake i misy. Matoa i vinandriko io mandeha miasa io mankaty anao, tsao fô anao mbola misy menimena amin'ny ex-nao, tsy mety. Asa an-tragno zegny ka tsy fampirafesagna lalahy. Avy eo ka izy andeha hizaha izy jiaby fô mety fô na mandeha aminay agny. Tsy raha aminao manokana aty hao ingoany. Za ke tsy matoky aminandreo io. Bebe ô! Mamy. Vadiko! Aza mivoaka e. Ake izy. Vadiko! Oui vadiko! Ah! Anao ty mba nalaka Manana ato e. Ie ato e. Ah, salama mama. Salama e. Eh, Ie. akory aby? Eh, tsara fa nandalo iny mbô tsidika ndray ty nambela zaza an-tanàna any ke tsy de ho ela loatra. Ah. Ah, zay boka tsika andeha hiasa fô. Ah, mbola nisy problème lakana sambo imbanay iasanay koa igny. De tonga tany nandre igny. Eh, mbola amboarigny malôha e. Mbola miambaka amin'ny hely mety lany herinandro ambony any ka. Ke nandeha le 20 rô ndre niala rô heriny le 30 nataondre. Ie, nagnano zay. Niany fa fa nipody. Ie, somary Rabirabekina amin'izay. Zaza mo gaga. Akory agny mama? Eh, tsara fô. Tsara fô ny taizako, tsisy magnano akory zareo ao an-tanàna. Ia, eh zay kony tsara tafandalo tagny ary za io misy raha tiako agnontaniagna anao. Asa ino eky zegny rô? Anao tsara edy kô ry zay ty amin'ny asa ty ato ndraikindraiky sôfisôfy igny tsy tafandalo agny. Ia. Za io zegny tsy eky hivolambôlagna mikasiky i zanakanao ty ato. Za io boka zegny manana tanjona maventy zegny amy fiarahana ty. Ia hagnano mariazy, programa io mbola aloha agny. Fa izy tato ho ato zay karaha somary hafahafa ndraiky ny raha ataony. Mandeha miasa rabogna six heures, neuf heures miditra an-tragno, de magnano mandeha mitaly amy kamarady, tsy matotra an-tragno, kanefa izy ty taloha ty ehe maro ny nagniry fa tato ho ato zay karaha niova tsy haiko, somary lanilany fagnahy zegny za, zegny raha tiako traofina taminao fa elaela zegny fô anao ke. Tonga io oy, araraotigny lasite fô hainao mikarakaraka ny tambogna. Ia e, tsy manakôry zegny fa za io kony somary gaga ino ma konkognanao za? Za tsy tokony konkognonao. Ie. Zegny amizay za io somary lanilany fagnahy, zay fa tsy raha. Za kony gaga. Asa raha nagnino ndraiky zany ko anao ty hafahafa karaha manjary mankoragna, asa ino raha nahatonga anao nagnano io? Zegny raha ataon'i Ziato e, somary malahelo fanahy. Izegny zala raha tsy tiako aminandre igny edy e! Ino ma dalagna ataoko ake mama? Fa izy io manandry satria asanazy io boka mampandeha. Matoa anao volagny raha volagniko zegny ô fô raha. Za ty tsisy, ino dalagna vitako ke matotra an-tragno magnano ke ty fô. Ino ny fagnataoko? Fitiavana zy anao zay ka tsy raha tsabonao zanako izy tsy nagnano zegny. Za ty mama mba olo misy jery zegny feky aminah Za aiza ty sy renao fagnahy e, aza Ino renao dalagna jery e. vitako ke zay edy raha tsy tiako e ino Ary za? ino raha navoninao akatahao ake ike? Ino izy ino ka tsy sadalagna ny tsabonao? Ino izy ino? Ino izy ike? Miboaha anao. Vanao ingahy! Anao ko malakilaky rô! Ino izy ike? Salama. Aleo anao manotera ary ô! Ary anao manototo. Za koa gaga mbola fa mizaha datina mariazy. Anao ndraiky mbola anao magnano izy tsy mivony takeky. Ino dianao aminay aty ingahy? Mbola tsara. Efa tsy ino dianao aminay aty? Fagnontaniana anah boka valia rô. Mbô saika andeha mangimanga andreo fa. Anao andeha mangy za ke mangy ino zegny ny antony nivonianao tagny io? Agny moa tragnonao, chambre anao agny sa ino? Fagnajako anao fa ndraiky ny Anao magnaja za nagnino tsy nandeha natitizinao tantamiagna tao agny anao mivony amy chambre anay agny? Fagnajagna raha magnino kay? Saika andeha hizaha fahasalamagna zaza baby boka za. I zaza aby efa telo volagna aminahy agny, efa laza Zay izy volagnin'i mama zegny ke. Mbola zaza aby zegny fô. Sa io fô zegny raha ataonao za ka fa za ke mandeha ke mandeha amy tokantragnonay ke. Ah zay de ndry tsisy raha ino nataonay taty fa olo mba nikorokoragna fô za. Ah izy koa tsisy ino baka anao tsy nivony tagny. Agny tsara ladosy. Agny ladosy zay. Anao eo mangala olon-draha fô haratra tokantragnonao i e. Zay fô raha volaniko aminao. Fagnajako anao fa nampivony za ataoko. Gaga. Ana anao zegny mama ty tsary nandeha nizaha zaza baby zegny efa firy volagna ke nianagna nandeha zaza re. Mba taty koa zare iny tato. Anao zala. Anao aza meky mody baka anao. Za mbola mekimeky za ndro hafa e, ndro hafa e. Ya, igny edy tsara aminao io. Ah mama. Ino zegny raha magnano igny ke igny? Ino fagnazavagna anao mahakasiky izy igny ke? Ha? Izy baka nandeha take, zy koa tsy za nagniraka izy nandeha take na Za za mbola tsy gaga. nitaiza. Ino zegny nampivonianao izy Baraka anahy raha io, Aza. baraka anahy izy ke io. Ah mama ô, mbola za ka latsaka mbola tsy hainao magnano ke ka. Eh, baraka anahy. Io fa zegny raha ataonao za ka fa mandeha miasa io, ampitrikinao ake babanjanikanao io. Izy ka mbola fankatia ndre mifagnampodiana. Ehe. Ha? Hitanao za mipetraka Za tsy mila anao e. Ke olo mamangy avonan'io avonan'io olo mamangy. Tsisy ino izy io. Hitanao izy ke igny mama e. Ya hitan'ny masonao izy ke igny. Za mandeha miasa, baban-janany avonony ato. Ya. Mbola tsy firy andro za niala an-tragno, baban-janany ampodiny ake, mahavona teo magnano hitanao izy kegny, anao mihitsy nahita izy voalohany. Fa eran'igny nay mama e, tapitry fa satria matetiky za ke manao izy aleo tsika mba hiteraka e, za mbola tsy niteraka izy efa nametry. Tsy magneky, ambesa hely, ambesa hely, mety mbola tia fagnampody zare ny baban-janany iny fa eran'igny e, tapitra e, tapitra, afaka mipody amy baban-janakanao anao. Fa zay izy ke tsisy raha nahazo. Za tsy magnametsegna anao Ravinanto, mbô maso nanahita izy ke Bon, alaiko bagazinao, alaiko bagazinao fa ambesa keza. Azafady e, laviko vita. Eh, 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 tsisy zegny e, tsisy zegny. Ah maman, magnino ma zay? Eh, za rô tsy complice amy raha tsy manjary e. Akory zaky io, tokony ataonay Ie, tsy complice amy raha tsy manjary rô za miala tsigny aminao zany koa e. Azafady Za ty mbô nametry lalahy. Tiako anao zany viavy fa za mbô nametry lalahy, tsy tampijaly lalahy ohatry ravinanto za. Haiko fitiavany anao. Mijaly za, mijaly zaniko. Za ty tsy hiaraka amy baban-janako zegny. Eh, tsy haiko koa ny fô raha nitsabona ndraiky baban-janakanao tsy hagnadiako ravinanto e. Mijaly eky za zegny zagnahary. Za rô tsy mpagnady azy e. Anao aza mitomagny an'izay. Malainao bôka izy. Mama ô, mijaly za. Ah bon, ity bagazinao e, ity bagazinao. Za tsy hody, za ty tsy hody. Mahita mitady tsofoka, eh, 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 eh. Za boka tsy hody. Anao keo afaka mandeha, anao keo miboaka arahanao babanjanikanao. Ambilay ravinanto angala ony raha hely. Araha babanjanikanao fa. Tsy fampisaragna-ndre zay. Eh, raha nino malôha e. Ary entana ty boka ambela ake malôha. Aha, indesinao boka izy ty, lambanao boka agnatin'izy ty kato. Zegny io entina aloha, alohanao miboaka. Mila zay mbola hikoragna, andeha entina anao malôha. Tsy andeha hagnano diako teto, tsy andeha zandre hisarika. Tsy zegny diako taketo. Fô izy ake ino masonao moa nahita oza. Milaza ny ravinanto koragna hely malôha. Ah, zalahy tanjon'ny-tegna maventy. Ah. Za kony kivy e! Igny zegny raha ataony za io mama izy koa fa mandeha za koa fa mandeha miasa ary izy magnano mandeha miboaka mandeha miasa ravina six heures neuf heures mody an-tragno zegny raha magnano igny fô. Za tsy magname tsiny anao ravinanto fô mbô masonà nahita izy ke igny e, hitako izy igny ke i, fô nefa ndraiky za tsy mahay andre na mbôla mifagnaraka na manakôry fô Izy iny mbô hitako, za koa megnatra, kerikery za aky aminao io, kerikery za, oa! Antegna mbô viavy fô, fa izy antegna zegny tsy nametry vatagnanazy fô, tsy nametry fagnahinazy fô vatagnanazy, ke laza magnamia tsiny za anao fô, karaha mbô nitaizegny tamina fitaizagna zaza tokony mendriky ndraiky zanako io fô, olo ka be tatô vôntriny raha miôva e. Zanako zay avy nisy fagnahy edy e. Ia ie, zegny mama e, atsika ndreky tsy fagnary amizegny mama fô afaka mamangy fô. Ie, anao afaka mamangy zaza Bianca, tsy haiko ndre na mbola lamigny na serigna amy baban-janany i lavanjôranazy tsy manjary igny izy tsy raha haiko fô anao afaka mamangy zaza Bianca mbola aminah agny fô ny zaza. Ie, ia ie mama e. Ah zalah.